Ia, am-pifaliana hatrany tompolahy sy tompokovavy no iarabako anao indray tratra ity taona vaovao 2017 ity. Ame hery sy tanjaka ary fahasalamana antsika anie Andriamanitra hamakivakintsika ity taona vaovao ity. Arahaba tompokolahy finaritra tompokovavy, sary azo avy amin'ny zanabolana avy hatrany. Ame maneloelo ao amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny Nosy foana ilay andian-drahona somary matevitevina mandrafitra ny toetran'andro amin'iny faritra iny. Ny faritra avaratra andrefana izany sy ny afovoany andrefana ary ny atsimo andrefan'ny Nosy iray manontolo dia fahavaratra tanteraka. Ny faritra sisa ankoatran'izay dia mbola anjakan'ny alizay malefaka. Vinan'ny toetr'andro atolotra ho anao. Misy ny orana arahan-kotroka izany ny amin'ny faritra ny Boeny, orana tandrifin-drahona morontsiraka ny atsimo andrefan'ny Nosy. Somary manoranorana kely ny aty amin'ny faritra ny Sava sy ny Analanjirofo iny. Ny faritra sisa moa dia maina amin'ny ankapobeny na somary andrahona. Ny tolakandro dia orana arahan-kotroka ny any amin'ny Ambilobe, Ambanja, Analalava, Antsohihy iny, faritr'i Boeny, ny ilany andrefan'ny Betsiboka, ny faritr'i Melaky, ny faritr'i Menabe, ny faritra. Atsimo andrefan'ny Nosy iray manontolo, mahazo koa ny faritra Androy. Ny mahakasika ny faritra ny Itasy, Bongolava Itasy izany dia marihina fa somary any amin'ny distrikan'ny Manalalondo any ny toetra ny orana, any Soavinandriana any, any faritra manodidina ny Fanja any. Ny faritra sisa moa dia maina amin'ny ankapobeany. Ny maripana antsika Tsy dia misy fiovana firy fa mbola manevokevoka hatrany manodidina ny 14 15 ny faritry ny afovoan-tany. Ny faritry ny morontsiraka hitantsika ao ny 22 hatramin'ny 25 degré celsius. Ny mafana indrindra hitantsika any faritra Besalampy sy Maevatanàna any 33 degré celsius ary ny faritry ny afovoan-tany moa dia 27 degré celsius. Momba ny toetr'andro amin'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara, misy ny lanezy ny any Paris any, somary mandrahona mamirifiry ny any Milan any, orana ny any Johannesburg ary dia misy ny arahan-kotroka izany ny any Nairobi ary mandrahondrahona ny any Bangkok any. Dia ho an'ny nosy manodidina antsika, masoandro be ny any Maurice sy La Réunion any, orana arahan-kotroka ny any Seychelles ary orana tandrifin-drahona ny any Comores any. Marihina fa manevokevoka hatrany ireo faritra ireo. Dia hatreto indray ny fotoana iarahako aminao mandra-pihaona tompoko. Veloma!